Hafatra ho an'Andriamatoa Filoha Hajaina Hery Rajaonarimampianina. Izahay solontenan'ny zanak'i Vatovavy dia manao izao fanehoan-kevitra manaraka izao. Tamin'ny ianao nilatsaka hofidiana filoham-pirenena Andriamatoa Hajaina dia anisan'ny faritra nangatahanao tsodrano ny ray aman-dreny tao amin'ny faritra Vatovavy. Koa eo anatrehan'izany Andriamatoa Filoha Hajaina dia raha hanova ny governemanta mihi ianao Andriamatoa Filoha Hajaina Hery Rajaonarimampianina dia mangataka izahay mba ho zanak'i Vatovavy no irinay ho tendrenao ho lehibe izany governemanta izay ajoronao izany. Koa dia matoky anao izahay, zanak'i Vatovavy Andriamatoa Filoha Hajaina. Ho lava fanapahana anie ianao Andriamatoa Filoha, ny zanak'i Vatovavy.